Kafanina lalandava no iarabavantsika mpanaraka sy mpijery ny fandaharana misandratra. Ny kafanina lalandava ary mirary soa sy mirary tsara antsika rehetra izay mankafy sy manaraka izao fandaharana izao. Ny fandaharana misandratra moa dia rahantsika isaky ny zoma hariva amin'ny 5 sasany sy isaky ny sabotsy atoandro amin'ny 12 sasany, izay iresahana mikasika ny toetrana rivotra, ny toetrana afo, ny toetrana rano ary ny toetrana tany. Ary ny fifandraisan'izay amin'ny tontolo manodidina antsika rehetra, ny tontolo iainantsika rehetra, na eo amin'ny toetran'olona zany, na eo amin'ny sehatry ny asa, na eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina, na eo amin'ny sehatry ny zavaboary, dia hitantsika daholo ireo toetra sy ireo mamombamomba ny kasinga efatra. Ka izay toetra sy izay hevitra izay no voizitsika hatrany sy ezahantsika ho hazavaina. Kasinga efatra izay manamarika ny toetra fototra eo amin'ny zavaboary, eo amin'ny tsikolombelona, eo amin'ny biby, eo amin'ny toeram-piasanantsika, eo amin'ny tontolo iainantsika na trano na fiara, dia saika voafatotra azo sokajiana ao anatizay kasinga efatra izay avokoa. Ary efa maro no ohatra nentina sy nanazavantsika azy teo amin'ny filazana ohatra hoe ny any ivelany rehefa ohatra ka andray mpiasa dia io kasinga efatra io na itoetra efatra fototra io no anisany andraisany ny mpiasa hisokajiana ny toerana ametrahana mpiasa tsirairay. Ary arakaraka toetra efatra ihany koa no anomezany asa sy ampiasaina. Ka mbola izay kasinga efatra izay ihany zany no ezahantsika hovezina. Androantsika dia resaka mikasika izay kasinga efatra izay, fa eo amin'ny resaka taona anankiray, vanim-potoana anankiray. Fa intsika ny resaka hoe ny toerana tsirairay dia ahitana miendrika izay kasinga izay. Ohatra zany hoe misy ny kasinga, misy ny toerana no endriky ny toetra afo no hitantsika, ohatra zany hoe Toliara, ohatra hoe Diakoa. Misy ny toerana kasinga rivotra no hita mampibahany toerana ao, ohatra zany hoe Tananarivo, Tamatave. Misy ohatra kasinga rano no hita ao, dia arakaraka ireny toetra ireny zany no azontsika hisokajiana ny taona anankiray. Misy vanim-potoana tsika efa niresaka ny hoe ny voalohan'ny taona dia ahitana ny toetrana afo, mafana, mamay. Dia rehefa avy eo ahitana ny vanim-potoana ny rivotra, izany hoe période cyclonique. Dia avy eo ahitana ny vanim-potoana ny rano izay manorana be, dia ahitana vanim-potoana maina. Izay zany dia endrika anankiray ahitantsika avy hatrany hoe azo sokajiana zany ny taona anankiray hoe misy vanim-potoana mamay be izay tokantsika ho an'ny afo, misy vanim-potoana mandrivotra be tokantsika ho an'ny rivotra, misy vanim-potoana izay manorandava, vanim-potoana ny rano, ary misy vanim-potoana manelanelana sady tsy manorana tsy mamay, vanim-potoana ny tany. Dia izay izy raha ohatra ny vanim-potoana no resantsika. Fa ny toetra ny olona anatin'ny firenena anankiray koa dia misongadina ohatran'izay. Izany hoe isaky ny taona avy dia ahitana toetra anankiray. Izany hoe mandritry ny taona iray manontolo iny zany dia ahitantsika karazana toetra mibahana. Ohatra zany hoe ny taona 2000 dia vanim-potoana ny rano ohatra dia ny sentiment manjaka lehibe kokoa. Vanim-potoana ny 2001 dia raisitsika ohatra hoe afo ny tondra tao, dia maherisetra kokoa ny olona. Ohatra hoe 2002 dia vanim-potoana ny rivotra, izany hoe fanamboarana rafitra ny be dia be
atao kokoa dia mitovy amin'izay zany ny zavatra tiako resahana amintsika hoe azo fitiny azo sokajiana ny taona anankiray zany hito tendance misy mandrisotona io tendance maherisetra zany tendance mitady filaminana zany tendance économique zany tendance sociale zany tendance spirituelle dia zay zavatra zay zany no jerentsika hoe inona zavatra nitranga tamin'ny 2023 ty inona zavatra eritrereto zany hitranga amin'ny 2024 satria zay no hery sy tanjaka hoentsika anatin'ny fandarana afaka miprevoarantsika raha miteny mety hoe amilahdy aloha zany dia efa mitondra elo ianao raha miteny mety hoe mety hafana be mitona ho avy dia rehefa miezika ianao zany hanondraka voninkazo tsy hamboly zavatra mora maty dia mitovy amin'izay zany izy amin'ny hitantsika eto ny mety eo ny fomba fijery sy ny fomba fisanana mandritra ny taona anankiray raha jerena sy adiadiana ny taona 2023 dia taonany afo sy ny taonany tany no hitantsika tao zany hoe ro endrika anankilora zany no hitantsika ao anatin'izay taona 2023 zay ahitana zay toetrana afo zay ao ary ahitana ny toetrana tany zay ao zany hoe raha ohatra jerentsika ny toetrana tany dia rafitra mipetaka ao anatiny ao fitsinjarana asa mipetaka ao anatiny ao fitazonana zay efa misy ny ao anatiny ao fanatsarana ny efa eo an-tanana zay ny endriky ny tany raha ohatra tsy hahilintsika tany voalohany conservateur structure amélioration structure répartition des tâches fitsinjarana asa eo israely fiarovana ny rafitra économique somary mahihatra bebe kokoa manatsara ny eo ampelantanana miaro eo ampelantanana dia zay zany no endrika hita eo amin'ny tany pikolokolo manatsara miaro zay efa eo an-tanana raha toetrana afo ireny jerentsika dia somary mifamintra amin'izay sahisay mianty miazakazaka mametrapetraka ary makapikana diaingana manatateraka mampitateraka teo ny zavatra rehetra zany hoe action ny tanjana dia ny fihezitsika tamin'ny conservation fiarovana ary ny afo dia action zany fanataterana zavatra anankiray ny afo dia hery ny afo dia tanjaka ny afo dia tsy fiandrasana fa fanataterana zavatra anankiray dia ny taona 2023 ho ihany dia hitsakantsika zay endriky n'izay toetrana zay ny toetrana afo sy ny toetrana tany eo amin'ny sehatry ny économie eo amin'ny sehatry ny politika dia azo lazaina angambany hoe hitantsika taratra ireo toetra ireo azo lazaina misy vaky roa ny tontolo politika dia ny tontolon'ny fangatahana fambavana fangatahana rafitra vaovao fangatahana fanatsarana ny rafitra misy dia hitendany indray zany isan'izay le hoe fiazakazahana nametraka rafitra fiazakazahana nametraka fifidianana dia hitantsika hoe le herisetra hitantsika tao le tanjaka hitantsika tao le fiazakazahana zavatra rosainy aminy izy dia zay zavatra zay zany no mitondra ny firenena ty raha ohatra ka tsy ahivina tsotsotra anao jery totoka tsotsotritsika nanomboka tany février mars tany dia fa nanomboka hitantsika zay endrika nisy eo zay tanjaka sy hery zay tany février mars tany dia fa nanomboka ary mbola ao anatintsika amin'izao fotoana zao mbola hitantsika le olon'olona mametraka zay le hoe rafitra fanatsarana rafitra ary hitantsika ihany koa le fitazonana zay efa misy fiazakazahana herisetra tanjaka dia zay no azo ambara tamin'ny taona 2023 zay efa adiva ifarana manomboka androazy tsika manomboka zao tsika dia fa hita miditra amin'ny volana faharoa ny volana
izay endriny hoe famarana ny taona anankiray, fitodiana, fijerena ny zavatra nisy ary fibanjirana ilay taona vaovao izay hitranga. Izay ihany koa mamaritra hoe ny taona 2024 dia mitovy amin'izay hoe misy endrika anankiroa koa hitantsika ao. Dia voalohany indrindra ny endriky ny tany sy ny endriky ny rivotra. Lasa zany ilay toetrana afo izay hitantsika herisetra sy ny tanjaka, fa ho avy indray zany ny toetrana ny tany izay manatsara ny ampelantanana, mikolokolo ny ampelantanana, mitsinjara lavitra, mitsinjara raikitra, miaro izay voazo. Izay zany ny endriky ny tany. Conservateur miaro, mikolokolo, manamboatra an'izay tsy mety madinidinika, mametraka ravitra mba ahafahana mitantana tsaratsara kokoa. Izay ilay toetrana tany. Mitsinjara asa amin'ilay ravitra izay mipetraka. Dia efa hitantsika taratra dian'izao angamba izay fa efa manomboka hitantsika taratra hoe io fa efa manomboka misy izay endrika izay hoe hisy ravitra io, hisy fitsinjarana asa mipetraka. Misy ny fiarovana izay efa nisy hatramin'izay. Dia izy indray zany ny toetrana rivotra, izany hoe toetra mamolavola zavatra vaovao. Izany hoe ny rivotra fantantsika fifandraisana, rivotra saina, fikarohana, fanatsarana, fifandraisana. Dia izay endrika izay zany no tokony hitantsika amin'ny taona 2024 eo. Ny toetrana tany teneniko teo sy ny toetrana rivotra. Manomboka amin'ny taona ho avy zany dia tokony tsapantsika indray zany hoe ho hitantsika ao izay ilay hoe fizarana asa, fanatsarana, fametrahana zavatra vaovao, finjarana asa vaovao, fialana amin'ny sehatra anankiray hitra amin'ny sehatra iray vaovao, fanjakana saina, fanatsarana efa nisy taloha. Dia izay zany no vahan-toerana anatiny ao. Misy fifandraisana bebe kokoa, fifanankalozana. Izay ilay communication ampiasana tena, misy fifanankalozan-kevitra betsaka zany hitranga amin'ny taona io. Misy fitsinjarana asa ihany koa anatiny ao. Misy ny endrika hoe intellectuel izay hoe fanatsarana izay efa nisy taloha, fiovana tanteraka. Dia izay zavatra izay zany no endrasantsika amin'izay hoe ny taona anankiray dia ny taonan'ny tany sy ny taonan'ny rivotra no hitondra amin'ny taona vaovao. Dia anjarantsika zany no mijery an'izay zavatra izay. Anjarantsika mijery ny lasa mba ahafahantsika manatsara ny avy. Avy amin'ny afo sy ny tany dia andeha amin'ny tany sy ny rivotra. Taona 2025 zany dia ny rivotra sy ny rano ireo. Dia mitratra izay, izany hoe fihezina toetra anankiroa izay ny taona anankiray. Dia amin'ny tenana tsirairay ihany koa zany dia mitovy amin'izay, araka ny efa mifampizarana hatramin'izay hoe ny toetra dia hitantsika eo amin'ny sehatr'asa, hitantsika eo amin'ny fiarahamonina, hitantsika amin'ny olona tsirairay, hitantsika amin'ny sehatry ny asa. Dia jerena ianao zany hoe inona no endrika hitanao tamin'ny taona lasa, inona no toetra mibahan-toerana tamin'ny lasa, afo ve sa rano ve sa rivotra sa tany. Amin'ny ankapobeny zany dia avy amin'ny afo dia miditra amin'ny toetrana tany, dia avy amin'ny tany dia miditra amin'ny toetrana rivotra, dia avy amin'ny rivotra dia avy amin'ny toetrana rano. Dia jereo zany hoe aiza fa izay ny lahatra misy amin'ny kasianga efatra ireo na ireo toetra efatra hoe afo dia tany dia rivotra dia rano. Izay zany nahatonga ny teny hoe afo sy tany tamin'ny taona 2023 ary tany sy rivotra amin'ny 2024, ny rivotra sy rano amin'ny 2027. Dia jereo. Dia jereo ihany koa zany ny ianao tsirairay. Ianao zao efa haiko hoe ny taona 2023 dia nahitako ny endriky ny tany bebe kokoa. Nahitako endriky ny afo kilikily ihany. Dia mino aho zany fa hoe amin'ny taona ho avy zany mety rivotra angamba no bebe kokoa ao, toetrana rivotra mety hifandray bebe kokoa. Ohatrohatran'izay zany no tsara hijerentsika anazy eo aminao manokana, eo amin'ny sehatr'asa misy ianao, eo amin'ny fiarahamonina, fianakaviana.
dia hitantsika ilay jereo sehatra tsirairay, jereo ny sosiete misy anao, jereo ny poste misy anao, jereo ny sehatra ny fiarahamonina misy anao, ny fianakaviana, ilay tokantrano, ilay ihany am-piangonana. Fa hitanao eo zany le hevitra hoe misy foana izay le tendance zay, izay le hoe toetra mibahana mandritra ny taona anankiray zay. Dia azo matomboka manokana ny 5 taona lasa hoe tamin'ny 2025 iny, tamin'ny 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Dia ohatran'izay ilay izy. Ny firenena jerentsika teo, ny tanàna misy antsika ihany koa azontsika jerena amin'izay zavatra izay. Dia raha jerena manko ny tanàna misy antsika teo dia azo lazaina fa atao anatin'ilay tanyntsika. Izany hoe mipetrapetraka, nandamindamina, tsy dia misy zavatra famatody be loatra teto, tsisy zavatra tenkorotana loatra fa endriky ny tany efa fa hitantsika mibahan-toerana lehibe kokoa nandritry ny taona 2023. Dia izay ihany koa mitondra antsika hoe mametraka ireo amin'ny zanakitsika. Ohatran'ny inona ny zanako? Inona ny toetra mibahana aminazy amin'ny ankapobeny? Dia inona ny zavatra nitranga tamin'ny taona lasa? Dia ny taona anankiray no misy an'io hoe thèse, antithèse, synthèse. Misy foana ny tranga, dia fandonan'ilay tranga, dia tranga vaovao. Dia izay ihany koa zany tokony jerenao anatin'ilay hoe inona ny tranga misy vaovao, dia ahoana ny fifandonan'ny tranga iny rehefa teraka izy, dia inona ny endrika vaovao izay misy. Izay ihany koa dia tsara jerena anisan'ny fomba entina mamaritra ny tranga teo hoe rehefa misy tranga anankiray vaovao dia afaka ataonareo raha ataony dia misy ny fanomeran'ny tranga iny, ary taona manaraka an'iny dia isy ny endrika vaovao ny tranga iny. Mety miratsy ilay izy, mety mitsara izy, fa tsy hijanona amin'ny endrik'ilay tranga iny foana izy. Io zany dia arakaraka ny olona tsirairay, misy izy zany eo isa-taona, misy isa-15 taona, misy isa-15 taona, samy mahafantatra ny fiovanana hoe izay le tody izay amintsika hoe isaky n'inona no misy fiovana eto ohatran'iny. Dia arakaraka izay zany ahafantarana hoe ity zany lalana tokony izorana raha ohatra ka tia tranga ny tonga vaovao, dia impiry no mandalo fisedrana, dia inona ny endrika vaovao isedrana. Ohatra eo amin'ny resaka fitiavana, afaka hita amin'olona vaovao ianao, miaraka amin'olona vaovao ianao, afaka firy taona iny dia mandalo fisedrana. Izany hoe tsy maintsy misy ady ao, tsisy fitiavana, tsisy ady zany. Ary eo aorianan'ny ady iny dia inona ny endrika vaovao isehon'ilay fitiavana. Ny tsara ve ilay fitiavana? Miroborobo be ve ilay fitiavana? Sa mitsipozipozy ilay fitiavana? Inona ny endrika vaovao izy? Dia ny endrika vaovao indray koa mandalo an'ilay fisedrana izay. Dia misy endrika faharoa vaovao, dia misy endrika fahatelo vaovao. Dia ohatrohatran'izay hatrany zany ny fiainantsika. Firy ny tranga vaovao taminao tamin'ity taona ity? Firy ny tranga taloha ka nandalo fisedrana? Inona ny endrika vaovao? Ny tranga be endrika taloha. Eo amin'ny asanao, inona ny asanao? Inona daholo ny fifandonana na hoe famerina misy tamin'ny asanao? Inona ny fitsarana misy tamin'ny asanao? Inona ny fiaratsiana misy tamin'ny asanao? Inona ny fepetra vaovao raisinao? Raha raisitsika dimy manière intellectuelle izany hoe amin'ny fomba fanatsarana, dia izay no tokony hitondratsika azy. Dia arakarak'izay zany ahafahanao miroso amin'ny tsaratsara kokoa. Ny fiainana zany dia tsy maintsy misy foana ilay fifandimbiasa amin'ny hery tsirairay. Roa zany ameko antsika androany, dia anankiray zany dia hoe avy amin'ny toetrana afo mandeha amin'ny toetrana tany, mandeha amin'ny toetrana rivotra, mandeha amin'ny toetrana rano. Endrika ankapobeny io. Dia ny ray faharoa indray zany dia izay le hoe tranga, fivoaran'ilay tranga, fandonan'ilay tranga, faharavan'ilay tranga. Ilay faharavana tsy midika koa tsy misy, hoe misy endrika vaovao indray zany ilay tranga. Dia rehefa mitonga ilay endrika faharoan'ilay zavatra firoana tato ambony, dia mandalo ohatran'izay tranga vaovao, fifandonan'ilay tranga vaovao, endrika vaovao isehoana indray koa mifandiana. Dia ohatran'izay tranga. Sehatra rehetra dia mandalo ny daholo.
ny asa dia mandalo. Inona ny asa misy anao? Inona tao ny sedra misy tao anatiny? Ahoana ny fitsarana ny sedra na faharatsy be izy? Inona ny fepetra tokony raisina? Tonga amin'izay ny tokotany azo tokotany. Inona ny sedra nandalo ny tokotany? Ny sedra fanamboarana trano hoe sa sendra fivarotana ilay tokotany? Dia raha ohatra ka sendra fivarotana zany lasa vola ilay tokotany, lasa izay vola sedra komandray ny vola potika ve ilay vola zany navitana zavatra vaovao. Raha ohatra ka navitana zavatra vaovao, ilay tokotany zany lasa zavatra vaovao, fiara sa trano sa asa dia mifantonana teo ohatran'izay. Raha ohatra trano izy hoe tany dia fizadrana vaovao, tokotany, trano, tokotany, dia rehefa mifantona dia lasa trano, dia ny trano lasa misy mipetraka, dia ohatran'izay trano izy. Ahoana indray fipetrahany olona anatin'ny trano? Ny tsara ve ilay izy? Ny potika ve ilay trano sa ny ratsy ilay trano? Dia ohatran'izay ohatran'izay. Misy fivarana ohatran'izay foana zany ny zavatra rehetra, na izy mivoatra miakatra, na izy mivoatra miakatra. Zay ny azo ambara mikasika an'izay taona 2024 izay mety tety hoe endrika métisse avao, satria mitovy météo ihany tsika eto mety ho avy ny ranandro. Etsantsika raha ny fahitanay azy tsy fandiniana ny trano efa nisy tany aloha dia hiditra amin'ny tany sy rivotritsika. Izany hoe fikolokoloana sy ny fanatsarana dia eo am-pelantanana. Ary ilay fanatsarana io izany hoe misy zavatra vaovao hiova zany amin'ny firenentsika, amin'ny alalan'ny communication, amin'ny alalan'ny torohevitra, amin'ny alalan'ny fifandraisana, amin'ny alalan'ny fifanakalozana eo amin'ny mpitondra sy ny mpanohitra, na hoe mpanohitra sy ny mpamokana ohatran'izay. Fa misy zava-baovao zany raha ohatra ka hoe rivotra no hiaraka amin'ny tany. Tany efa fantatrantsika fa miava, mikolokolo, manatsara, rafitra, fisinjarana azy. Ary ny rivotra dia fifampizarana, ireo lolana efa natambatra antsika dia ireo lolana mamaritra ny taona 2024. Zay ny any fa entiny amin'izany hoe toy ny samboana zay miezaka foana manome fifampizarana ndraiky. Fa ny antsika teto ny mikasika ny kasinga afo volana ho lasa zay na volana telo lasa hoe ahoana zany kasinga afo zany, ahoana ny endrika isehoana amin'ny tontolo manodidina antsika amin'ny tenantsika, inona ny azontsika entana. Zay zany dia averina zay ny kasinga afo zay amin'ny volana janoary. Nisy tsy afa-po, nisy tsy tafiditra ny sasany dia nangataka hoe averena azafady. Tampoka loatra hoe tsy vonona zay dia amin'ny mois de janvier zany, amin'ny 6-7 janvier dia mamerina zay ny kasinga afo zay. Mamerina zay endrika isehoana zay kasinga afo zay 6-7 janvier. Dia indray tsy mahita ny fanatsarana zay azo ambara kasika an'izay le hoe tiletrano formation mikasika ny kasinga afo. Tia le olona nahazo azy, inona ny fiantraikany zay fiainana. Matoa mena le zany dia nahasoahy dia zaraiko amin'ny raha tsy nahasoahy tsy nizaraiko. Ary matoa meko anao zany dia hitondra fahasoavana ho anao ihany koa raha ino mitantana azy. Dia zay mikasika niny kasinga afo iny. Azontsika raisina ihany koa vintan'afo, afo mpitarika, afo mikolokolo, afo mpanofo. Dia afaka manatrika zany izay liana rehetra fa natao ampivoatra ny fiainantsika ilay izy, natao hanatsarana ny fiainantsika ilay izy. Dia amin'ny 29-30 décembre ho avy zao io ny farampiorana zao dia isany koa formation mikasika ny isa, ny tontolon'ny isa eo amin'ny fiainantsika, ny anarana, tontolon'ny anarana eo amin'ny fiainantsika. Ohatran'inona zany isa zany? Raha eo amin'ny fiainantsika, ny daty naterahantsika, ny volana nateraha, ny taona nateraha, ny fitambarana izy telo, inona ny zavatra hoentina amintsika? Ny anarana tsirairay misy fiantraikany izy zany
ohatra ny anarana hoe tension, tsy izay ny anarana nentiny avy tany amin'ny fahazazana fa izay ny anarana nentiny rehefa lehibe izy biologie. Tsy izay ny anarana nahafantarana azy tany an-tsekoly fa izay ny anarana ohatra ny inona fitrangany izay anarana zay. Ny anaranao, iza ny anaranao fonkely, tondra inona ao anao ny anarana, tondra fanesona ve, tondra fanenjehana ve, tondra ratra ve, sa mitondra fitiavana, tondra faliana, tondra hoe damamo, tansinena, mpiavy silana, tondra inona ao an'olona ny anarana, dia ny anao ihany koa tondra inona. Mihazo anara-pidiana dia mitondra inona ao anaty eo amin'ny fiarahamonina ny anarana. Iza daholo mahafantatra ny anarana dia mitondra amin'izay zany ilay zavatra hoe izahantsika ho jerena hoe ahoana ny fipetraky ny anaranao, inona ny entiny ny anaranao eny amin'ny fiainanao, eo amin'ny asa, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny tokantrano. Inona ny fiantraikany fitondranao ny anaran'ny vadinao. Tondra anarana vaovao ianao rehefa nanambady. Tokony ho entinao ve ny anaran'ny vadinao sa tokony anaranao entinao? Inona ny soa azonao ny anaran'ny vadinao? Dia ohatratran'izay ilay izy zany. Ka amin'ny 29 sy 30 zany dia izay sehatry ny daty sy ny anarana zay zany hoentina. Fa nareo izay mangetaheta liana dia afantatra zany dia afaka tonga. Misara ny angatahana mamarina zay fa fifampizarana ary mitovy an'ilay kasinga hafa teo matoa zaraina dia hita tokony asoanao ilay izy. Dia izay zany ireo fifampizarana roa izay atolotra anareo atao anatin'ny fotoana vitsivitsy, ny kasinga hafa na ny rehetalafo sy ny isa sy ny anarana. Ny anarana trano anao vilaina dia iza ny ataonao anarana milana. Daty ina mifanaraka amin'ilay milana. Mety aminao ve ny anaran'ilay milana? Misy anarana mety sa tsy mety ve? Dia izay rehetra zay zany izay tontolon'ny anarana zay no ho izahantsika ho jerena sy ho izahantsika hifampizarana. Ankoatran'izay dia amin'ny 24 décembre zao dia iseho sehatra na vente exposition zay. Betsaka ilay maniry te eo aminay zany dia vanim-potoana anankiray zany ho ezahana mba handraisana ny namana izay liana te hiona sy te hitafatafa aminay. Eo ilay misy sehatra fifampiresahana, eo ilay sehatra fanatsarana, fanalana ny olana, eo ny sehatra hoe etaeta, misy zavatra mandeha etaetanao, misy zavatra tianao ho fantatra. Dia amin'ny vanim-potoana eo zany no misy an'izay stand izay ho tazomay ary izay liana rehetra dia afaka tonga amin'ny 20 ka hatramin'ny 24 décembre eto amin'ny ville de Toamasina. Tongava daholo izay liana fa vonona indray izay efa nomana hatry ny ela eo. Efa nisy ilay conférence de base nataontsika, efa nisy ireo formation betsabetsaka nataontsika teto. Dia izao zany hiditra amina vente exposition ndratsika zany fandraisana anareo izay nanaraka hatramin'ny ela ny fandarana, liana hatramin'ny ela ilay fandarana. Dia fotoana izany andraisana anareo. Misy zany resadresaka azonareo hifanaovana miaraka aminy, misy zany fanontaniana azonareo atao iaraka aminy, misy zany fotoana hijerena ny olana iarahanareo aminy, misy fotoana famanana olana eo amin'ny sehatra izay hitanareo hoe mahaliana anareo, fitiavana ve sa tokantrano sa vola sa asa sa fianarana sa miaram-panahy ve sa azontsika resahana tao izay rehetra zay. Dia manantena ny fahatongavanareo zany amin'ny vanim-potoana io. Eto zany dia mametraka fisaorana ho an'ireo izay rehetra mpamolamola sy liana amin'izao fandarana zao. Voalohany amin'izany dia nareo mpanaraka amin'ny fandarana. Ataontsika tonga eto hatramin'izao efa ho 3 taona zao dia nohy anareo. Raha tsy nilaina olo tsika fa tsisy fandarana ohatran'izay. Ataontsika mbola misy sombitsombona
fifanankarozana sy fifandraisana mahatonga antsika mbola eto ka dia isorana zany nareo mpanaraka mifandarana mpakafy mifandarana. Sorana faharoa ny radio CCL radio télé CCL mizara sy mifanome tsy mandehandeha fatany zao fandarana zao fa matoa mandeha dia tao ny radio télé CCL. Misy fandarana radio izay arahana isaky ny talata sy zoma, dia misy ny radio misy ny sehatra amin'ny télé izay arahana ny zoma sy sabotsy. Dia izay zany ny fampizarantsika eto isorana amin'izareo anatin'ny radio CCL. Ny teknisiana rehetra dia isoranay amin'ity fandarana ity. Tompona andraikitra rehetra ara-tsokajy dia isorana kateleka. Ary isorana ihany koa ny namana ao anatin'ny lafiny teknika amin'ny sera studio. Misy fivoarana hatrany ny fandarana, misy fitarana hatrany, misy fifanankarozana hatrany, misy endrika fanatsarana anatiny ao. Dia tsy inona fa aloha ianareo anatin'ny sera studio, nareo anatin'ny koroay. Isoranareo satria izay zany no anisany mampirisika anay manao an'izao fandarana zao satria fanatsarana ilay fandarana. Ary farany zany dia mametraka fisaorana ho an'ireo namana sy tapaka izay tsy nitsahatra manome sosokevitra amin'izao fandarana izao. Ataovy an'izao indray, tsy ampy an'izao indray, ireny rehetra ilay zany dia mivantana rehetra ny aty aminay ireo tapaka sy namana dia isorana ihany koa. Ny sera studio moa zany mikoroaina dia hitanareo ny logement 72 B Bédère Saint-Jean. Iny ny bazary kely hitan'ny sport. Dia azonareo atao ihany koa mifandray amin'ny telefona izay efa mipetraka ao ambany amin'ny laharan-tariby. Azonareo atao ihany koa manaraka anatin'ny sera studio Facebook Stromagnard Fondation Fitiavana koroaina. Izay rehetra izay zany dia ahafahanareo mifandray. Izay hitanao resaka fahasalamana ranjan'izay ajanona kely ilay fahasalamana. Hitana ny resaka kasinga efatra, hitana ny resaka fifanankarozana ny fiarahamonina dia izay zany. Ary izao zay dia mametraka veloma mandratrano amin'ny herinandro andro antsika misy raha misy sosokevitra dia azonareo alefa amin'ny Facebook na alefanareo amin'ny telefona io na manatona amin'ny vatananay nareo na olana io na sosokevitra na adevitra dia aza misalasala fa mandray nareo zay. Zay fa dia misaotra mandram-piaona amin'ny herinandro antozy.